Inty indray ny Mpitandrina Ranjakavola irahin'Andriamanitra hitondra ny hafatra amin'ny Fiangonany amin'izao alahady fahatelo amin'ny volana novambra. Efa nibanjinantsika ilay lohahevitra lehibe hoe Manantena fahasambarana nomena. Ary tiako ny hanomana ny Fiangonan'Andriamanitra mba hifantoka sy hanongilan-tsofina tsara amin'izao hafatra izao fa mino aho Tian'Andriamanitra hovonjena ianareo dia sakatsakanan'ny devoly ny asan'Andriamanitra. Hatrany am-panomanana io, antanio ramatoa, mafy ry neny ny tenin'Andriamanitra. Ilay mafy io miady amin'ilay ratsy izany mba hahafahana mahatanteraka ilay sarotra indrindra dia hanafahana ny olona ao ambany vahohon'i Satana. Ny Lioka toko fahefatra 18 io vakintsika manomboka amin'ny andininy fahadimy 15 io. Nisy lehilahy anankiray, hoy Jesoa, nanao fanasana lehibe. Niova tsy tahaka ny fanasan'ny mpanjaka, izay nambaran'ny Apokalypsy toko fahasivy 19, novakintsika teo, fanasan'ny fampakaram-badin'ny Zanak'olona, ka sambatra, hoy ny andininy fahasivy ao amin'ny Apokalypsy. izay nantsoina mba ho ao amin'izany fampakaram-badin'ny Zanak'olona izany. Ianareo no isan'izany asaina izany. Ianareo no iantefan'izany fanasan'Andriamanitra izany. Enga anie mba tsy hitovy hevitra amin'ireto olona telo ireto ianareo. Lioka toko faha-14. Fa samy nanao fialana avokoa izay nasaina. Ny voalohany nilaza fa inona lazainy tao? Oh, efa nividy tany aho. Aza tsiny. Ekeo ny fialako. Tena tsy ho any aho. Excuse me. Miala tsiny tahaka izany va ianao raha manasa anao ny Tompo? Fa nividy tany hono izy. Ary andeha ho arahana ny lalan'izany olona efa nividy tany izany, fantarina hoe fa nahoana ny tany no mahasakana azy tsy ho any amin'ilay fanasan'ny zanak'olona. Raha nantsoina Abrahama indray andro izay, ivereno kely ampahazoto amin'ny fihainoana, Genesisy toko faharoa 12. Fantatrareo loatra io texte io. Genesisy toko faharoa 12. Ny andininy voalohany. Lavitra be ny Genesisy e. Andininy voalohany hoe, Ary hoy Jehovah tamin'i Abrahama, Mandehana miala amin'ny taninao. Miala amin'inona? Amin'ny taninao, fa efa nividy tany aho. Ilay tany nasaina nialan'i Abrahama mihitsy no mbola nasintona ity olona voalohany ity hoe, Azafady re tompoko ekeo ny fialako fa mbola efa nividy tany aho. Dia tena tany ve izany? Raha hiverenana izany Genesisy toko faharoa 12 izany dia mialà amin'ny taninao, inona moa ny olana amin'ny tany, iza no tsy tia tany, ataoko miady tany ny sasany an, tahaky ny inona mihitsy, ohatrinona ny metatra carré mba hitoeranao amin'ny tany. Fa. Avy amin'izany no anakarana ireo fomban-tany aloha. Mba vakio ange ao amin'ny fihirantsika, FFPM faha-741, andininy faharoa. Ndao ange hiraina io e! 741, deux. Feon-kira, hira, hira, hiram-pirenen-dry zareo anglisy. Andininy faharoa. Ovay ny fombanay ho fohy ny taninay ny sampiny ka omeo fo marina izy. Efa nividy tany aho. Inona izany tena nisintona azy nakao? Ny sampiny. Fombafomban-tsampiny. Mbola voafatotry ny sampiny. Ka tsy resiny resiny ilay fanompoan-tsampy dia nafoiny Andriamanitra. Nafoiny ilay fanasana lehibe. Efa nampiaiky ny olona izay nafantatra hoe sambatra lahy izay olona miara-mihinana aminao sy olona mipetraka amin'ny latabatrao. Misaotra. Mpanjaka voalohany toko faha folo. Raha nilazana ny fahendren'i Solomona ity vehivavy mpanjakavavin'i Seba ity. Ny olona maniry fatratra avy any amin'ny lavitra any ho tonga mba ho ao amin'izany fanasana izany. Fa hoy Jesoa, Matio toko faha 22, vakina tamin'ny sitrapon'Andriamanitra teo. Efa voavoatra ny fampakaram-bady. Fa ireo nasaina no tsy mendrika. Dia atakalonao sampy ve? Mankanesa eo amin'ny Salamo faha 115. Ahafantaranao toetoetra izany sampy itokianao ifikiranao izany. Ah ka ny fomban-drazana tsy azo ariana ka! Salamo faha 115, andininy fahatelo ka hatramin'ny fahavalo. Iarahantsika mamaky miadakadana tsara ahafantaranao izany atao hoe sampy ifikiranao izany. Ndao vakiana hatramin'ny andininy voalohany, andininy faharoa fa metimety. Na Ratompo. Nahoana ny jentilisa no manao hoe, Aiza i Andriamanitra? Nefa any an-danitra Andriamanitsika. Efa nanao izay sitrapony rehetra Izy. Volafotsy sy volamena ny sampin'ireny. Asan'ny tanan'olona. Manambava izy fa tsy miteny. Manamaso izy fa tsy mahita. Manan-tsofina izy fa tsy mandre. Manana orona izy fa tsy manongona. Manan-tanana izy fa tsy mandray. Manan-tongotra izy fa tsy mandeha. Ary tsy mahaloa-peo ny fitendany. Ho tahaka azy izay manao azy, sy izay rehetra matoky azy. Izany ve dia ekinanao? Ee, misy sary tanana mihitsy ilay sary vato ivavahanao io. Misy sary tongotra, misy sarina maso, misy sofina, fa tsy mandre, tsy mandray, tsy mandeha. Est-ce que l'excuse de la première personne est valable? Hum? Azo ekena ve ny fialana? Masina ianao, ekeo ny fialana, ekeo ny fandavana. Raha ianao no nasain'ny Tompo nandeha niantra an'io olona io, nekenao ve ho fandavana? Ny mpitory filazantsara, ny olona resy lahatra tamin'ny famonjen'Andriamanitra azy, tsy hanaiky izany izy. Ary izany no mbola nimatimatesantsika mandraka androany io. Tsy mety mangina. N'iza milaza hoe, Ah, ny sampinay tena mahery, ny aty aminay tena manampy, mitahy anay sy mamonjy anay. Ny fiangonana tsy mety mangina. Ny mpitory filazantsara tsy mety mitsahatra. Fa raha isan'izany ianao, isan'izany mpitory filazantsara tsy mety hangina izany ianao, aza avela hisy hiteny amin'izany aminao hoe, Azafady tompoko, ekeo ny fandavako. Izy anefa nitaona ny vadiny ihany koa ho handeha ao am-piangonana. Novaliany ianao hoe, Andamina aloha fa reraka be aho za mandry. Izy nitaona ny zanany lahy ndeha ho aty am-piangonana dia novaliany hoe, Tsy afaka aho. Samy manana ny azy io. Dia ao ianao miady varotra amin'ny Tompo hoe, Tompo o, tsy hanaiky aho. Tsy maintsy tongako ao aminao iny, fa tsy hanaiky ny fandavana aho. Ary sao dia ianao mihitsy ara no tsy nahay nitaona? Ianao no tsy nahay nandresy lahatra. Tonga ny faharoa nanao ny fialany indray hoe inona lazainy? Oh, efa nividy cinq paires de bœufs aho, omby folo. Ka te hamantatra azy ny teny gasy. Le omby efa voaloa vola. Efa lasan'ny mpivarotra omby ny volany. Zay hono izy vao ndeha ho aiza? Ndeha hamantatra azy ganina intsony. Dia tena omby tokoa ve ny resaka amin'izany? Naleha isika ho any amin'ny Lioka toko faharoa. Amin'io fialana faharoa io, Lioka toko faharoa, dia ho azonao izany fitadiavan'ny olona miala miala bala amin'ny fiantsoana atao aminy izany. Lioka toko faharoa, ny andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahefatra amby roapolo. Vakintsika miaraka indray ny anaran-Tompo, Ary rehefa tapitra ny andro fidiovany araka ny lalàn'i Mosesy, dia nitondra azy niakatra tany Jerosalema izy mba hatolotra ho an'ny Tompo, araka ny voasoratra ao amin'ny lalàn'ny Tompo hoe, Ny lahy voalohan-teraka rehetra atao hoe masina ho an'i Jehovah. Ary mba hanatitra fanatitra araka izay voalaza ao amin'ny lalàn'ny Tompo hoe, Domohina roa na zana-boromailala roa. Eo no mba sarangam-pianakaviana nisy an'i Jesoa, tsy nahazaka afa-tsy domohina roa. Izany no saranga ambany indrindra teo amin'ny fiarahamonina jiosy. Raha miresaka omby izany eto ny soratra masina dia le sarangam-piarahamonina misy an'le olona no resahana eo. Ah, za efa mividy omby ka tsy dia misy ilako an'izany fivavahana izany. Efa ampy ahy izay ananako rehetra. Azonao tanisaina eo izany ny anananao, omby, tomobile, trano, izay anananao rehetra ataonao fialana. Resahantsika teo hoe ny tany. Mahavidy tany ianao. Zao efa takalonao harena amin'izay. Ny fanjakan'Andriamanitra ilay fanasana ny fampakaram-badin'ny zanak'ondry. Efa tsy tany intsony resahana zany zao fa lay any an-danitra mihitsy no sandainao, atakalonao vola aman-karena. Ka raha ny eto antsika hoe misy izany izao tany metatra carré, ohatrinona moa metatra carré izao amin'ny manodidididina antsika eto? An? Raha eto Ankadikady fotsy eto mividy tany, ohatrinona metatra carré? Bon, on va simplifier, un million mètre carré. Fa misy mihoatra an'izany an! Arakaraka ny quartier misy io. Fa any any an-danitra any tsy voavidinao na ny iray milimetatra, iray milimetatra carré aza. Ka tsy ny vola, tsy ny harena no ataonao fialana bala tsy hivavahanao amin'Andriamanitra. Anohinanao ilay fiantsoana hoe andeha fa efa voatra, voavoatra ny fanasana. Inona moa izany fanasana izany raha izany no tena tsehivina? Andeha fa efa voavoatra ny fanasana. Aiza no itenenana an'izany? Ha! Hay tsy mankany amin'ny fampakaram-bady aloha fa manatona ny latabatra masina. Ny ankizy tsy anontaniako an'ity fa ny olon-dehibe à partir de 20 ans. Iza no mbola tsy mpandray fanasan'ny Tompo plus de 20 ans? Tsangano ny tanana. Tsisy sahy mangana eo. Dia manontany anao hoe inona no mampisalasala anao? Sa inona no mamatotra anao? Sa mbola manana fialana ianao tahaka an'ity olona ity? Oh pasteur à quoi bon? Tsy hitako ange izay tory amin'izany maha mpandray fanasan'ny Tompo izany. Fa fantatra zao mpandray fanasan'ny Tompo ny vadiko. Tsy hitako akory izay miova amin'ny fiainana. Mpandray fanasan'ny Tompo aho ny rahalahiko, dimy mirahalahy za sisa ny tsisy. Fa ny ataony tsy dimy mirahalahy raha tsy ilako azy. À quoi bon? Mampieritreritra izany an! Hay tsy hitan'ny olona koa ny fiovana na dia nanila ilay fanasan'ny Tompo aza ianao. Tsisy akony sy lanjany akory amin'izay fiainanao isan'andro izany nanasan'ny Tompo anao ho eo an-latabatra masina izany. Hany ka tsy voataonanao hanatona ny hafa. Fa ianao tonga aza tsy hitandrina mba hiavahanao amin'ny olona. Mieritrereta vatana. Mieritrereta tena. Raha izany ny valin-tenin'ny olona aminao, dia afaka izy amin'izao mpitera hoe, izay mihitsy anie izy pasitera e! Mais c'est ça la raison, hoy izy io mpitera io. Mahazo aina izy maheno izany fanazavako izany. Matokia ianao fa efa namela ny antson'ny Tompo ianao. Efa tonga eo amin'ny fanasana ianao. Enga fotsiny ianao mba tsy ho tratran'ilay voalazan'ny Matio toko faha 22 vakiko tamin'ny sitrapon'Andriamanitra teo hoe ny tonga ny mpanjaka nankeo amin'ny fanasana dia nahita lehilahy anankiray nanao akanjo tsy fitondra amin'ny fampakaram-bady. Misy teny io an! Noblesse oblige. Ny fanjakan'Andriamanitra no hatoninao. Ilay Andriamanitra masina, masina, masina indrindra no manasa anao. Ka inona ny fiomanana tokony ataonao amin'izany? Inona ny fanomanan-tena tokony ataonao amin'izany? Inona ny tsy maintsy hialanao mba hahafahanao ho mendrika hanatona izany fanasana masina izany? Aty amin'ny fanomanana. Aza atao mandona ny sainao izao fanazavako izao. Ataovy raiso amin'ilay fiomanam-panahy mba ho masina hatrany am-piomanana ianao ho entinao miatrika an'izany fanasana masina izany. Reo dekona raha soma tsara ka namaky tsara le boky hoe Ho mpiara-manompo amin'ny mpitandrina any am-panomanan-tena hiatrika an'ity fampakaram-badin'ny zanak'ondry ity. Sabotsy ny andro, ho avy ny alahady rahampitso. Efa manova-tena izy. Hoy ilay zanako anankiray, mpiara-manompo anankiray. Mieritreritra aho fa kay tsy manao service izy izao. Raha nanao service nasaiko nitsangana teo izy. Tao anatin'ny groupe hitany tsara. Ahoana Pasitera? Mbola mihatra hatramin'izao ve io teny io? Ao misaotra masina io an! Fiomanan'ny mpisorona io. Ho ao amin'ny anjara fanompoana. Fa voalazan'ny Leviticus ny hoe raha hiatrika ny fanompoanao ianao ry mpisorona havako, mpanompon'Andriamanitra isany, raha lahy ianao, aza manakaiky ny vadinao akory. Ilay manakaiky io heviny fantatrao va? Hatramin'izany voakasiky ny fanomanan-tenan'ny mpanompon'Andriamanitra hoentina miatrika izany fanasana izany. Dia ny antsipirihy kely madinika rehetra ve dia ho latsak'izany ny fanomanana? Tonga taty amin'ny fandaminana an'ity latabatra masina ity. Hoy aho mantsy ny dekôna rehefa mpikarakara an'io izy, ireo mpandahatra ny kapoaka eo ambony latabatra. Endriky ny fanomanana mba ho feno sy mendrika an'ilay Tompo mpanasa. Raha lasa anabavy rehefa mikarakara an'ilay divay atsy nareo. Jereo tsara io plateau mba ho feno hatrany io. Maneho ny fahafenoan'ny fahatsaran'Andriamanitra any atolony ho an'ny vahoakany iny fa aza ampiakarana kapoaka tsy feno eo. Aza itehirizana plateau tsy feno ao ambany ao. Fa maneho tsy fahafenoana izany. Toy ny nisilahinao ny tenan'ny Tompo tsy nanjohy tsy navelanao raisin'ny hafa. Fanomanana mba hanana-toerana ao amin'izany fanasana masina izany. Izany hevitra izany rehetra rehetra izany. Eny fa tonga hatramin'ny fitafiana aza. Faly ery aho omaly hanao raharaham-panambadiana izay mianadahy avy. Nasarotro ny akanjo fanamiana hoentina manao fanompoana. Robe pastorale izany, sao dia mitady hevitra inona indray izany fanamian'ny pasitera izany. Ny Soratra Masina milaza ny fitafian'ny mpisorona dia izao ahitanareo izao hoe misy efoda, misy fehikibo ary ity akanjo ity rahateo miaraka eo. Hoentina miatrika ny raharaha. Maneho ilay fanomanan-tena, ilay fahavononana tahaka anareo miaramila manao tenue. Voalaza any amin'ny lalàn'ny miaramila any fa raha tsy en tenue ianao aza manao salut. Fa voagadra ianao amin'ny maha miaramila anao manao salut sans tenue. Aminareo tily sy mpanazava. Voanao rahalahy mahakasika an'izany sampana izany nareo. Angatahanareo teny sy mpanazava rehetra manao fanamia. Zay vao manan-draharaha amin'izany atao izany. Faly ery amaly. Tsy nanana ceinture zany teo am-piomanana. Fa nentiko nidina tany an-trano tao ny ceinture vao sasana. Tsy nanaiky mihitsy ny dekona anah. Dada a! Asio ceinture hoa io! Ka tsisy keo ato e! Aleo fa alainay any an-trano e! Nihazakazaka ny zanako nandeha naka azy tany. Takany ilay fampianarana ataoko hoe tsy mety raha tsy endrika maneho ny fanajana an'Andriamanitra feno tahaka izany ny antsika. Izany aza ivelany tahaka izany. Mainka fa ny toe-po, toe-panahintsika. Enga tsy hisy olona hiakatra eto amin'ity fitoerana masina ity. Izany no mahatonga na hatramin'ny sampana aza, hatramin'ny mpamaky teny aza, makao trano fisainana aloha, ndeha hanao inona? An? Ah, makao fotsiny kay! Tsy manao inona izay eo. Fa manao inona izay eo? Manomam-panahy, mifandray tanana, mifamela heloka. Zay vao sahy hiakatra eto. Fa tsy fanahy miromoromona fifankahalana, miromoromona fialonana no entinao miakatra eo. Fa ny manantena entina miatrika izany raharaha fanasana masina tamin'ny Tompo izany. Eny, tonga hatrany amin'izay fanontanian'ny mpiofana tany amin'ny Tafika Masina, miresaka batisa izahay, miresaka fanasan'ny Tompo izahay, miresaka katekomena raisina izahay, fa tsy maintsy fotsy ve Pasitera ny akanjon'ilay zaza rehefa atao batisa? Tsy maintsy fotsy ve ny anaovana ny akanjo anaovana rehefa ho raisina ho mpandray fanasan'ny Tompo? Dia nivaliako izy, Iza milaza aminao fa raha fotsy dia madio iny? Na fotsy ary nefa tsy nosasanao, tsy nomaninao, tsy aleoko manao mainty be nefa madio? Inona tiako lazaina amin'izany? Ny fanajako ny Tompoko tsy couleur fa le fanomanako azy. Sy ny toy izany sy ny toy izany. Mba ho mendrika ilay millimètre carré tsy tsy azoko vidiana any an-danitra any aho. Fanomanana ivelany rehetra tonga hatrany anaty any mba ho mendrika ilay fanasana hoe ilazan'ny Tompo anao rehefa ho avy Izy. Tsara izany ry Tompo tsara sady mahatoky nataoko tamin'ny kely indrindra ianao Ataoko mpanapaka ny midira amin'ny fifaliana ny Tompo. Mba ho izany no ataon'ny Tompo aminao, hanan-toerana ao amin'ilay fanjakany hanasany anao ianao. Fa mbola tsy vita. Ary ity ny loza. Miala tsiny amin'ny zanako eo am-piomanana. Ilay fahatelo, troisième excuse, inona lazainy? Ah! Azafady, tena azafady. Efa nampaka-bady aho an! Ka tsy afaka makany aho. Fa naninona? Azafady amin'ny ray aman-dreny e! Azafady aminareo ray aman-dreny e! Efa hitako ny sipa tiako indrindra dia ok zay, za tsy ho any. Fa takalon'iza izany? Io midina kely io lioka io, mba midina kely eo aloha. Lioka toko 14. Andrefesanao izany valinteny izany. Andininy faha-26. Lioka 14 26. Iarahantsika mamaky indray. Voa mafy mihitsy ny tsy nitondra Baiboly androany e! Aza entina eo ny Baiboly fa mavesatra be. Oh combien ça pèse! Hoo! Mbola ampiana an'ity ve ny entana? Mavesatra be! Andininy faha 26. Vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Raha raha misy manaraka Ahy, ka tsy mankahala ny rainy sy ny reniny sy ny. Tsy azo ekena ho mpianatro e! Ary singaniko ao ilay lazain'le troisième excuse io hoe efa efa nampaka-bady aho. Na zovy na zovy hanaraka ao i Tompo ka tsy mankahala ny vadiny. Pasitera, tena ratsy be ve zany e? Ianao mampianatra anay rehefa manao mariage eto raha vady tsy tianao no akarinao eo, voa mafy ianao. Handany vola be amin'ny tsy tokony tsy foronana ohatrinona ny fety anankiray amin'ny fampakaram-bady? Ny manontany an'izany hoe fi ohatrinona eo izay ny zanako no fanomanana? Ohatrinona ny data io? Ka raha vady tsy tianao io akarinao io ka tsy ho perte be ianao. Ianareo zao asaina fa na zoky na zoky manaraka ahy ka tsy mankahala ny vady. Contradictoire ange izany e! Izay no amakiantsika ny soratra masina ary manaraka fampianarana fa tsy miteniteny foana. Raha miverina any amin'ny teny fototra isika, ny tiany lazaina hoe mankahala. Tsy araka ilay eritreretanao azy io. Tonga avy aty ianao dia tonga dia miteny amin'ny vadinao hoe halako anao. Dia hoy izy ny vadinao hoe alefaso ary ny tenue. Hein? Ataovy ny ataovy ny divorce, za halaloko. Satria raisinao ara-bakiteny izany teny izany. Tia ny Tompo aho. Tia ny vadinao. Tianao ve ny Tompo? Mamalia. Eny. Ataovy mazava tsara. Tianao ve ny Tompo? Ary misy tsy miteny e? Mampisalasala ahy zany. Tsy hainao raha ohatra ka tianao aho koa ratsy be hoy tena vao mainka latsaka be ianao. Anontany faninao hoe tianao ve ny Tompo? Izy nareo mpanaraka an'ireny TV plus iny re madama iza moa ny anarany? Rehefa manontany azy, manontany an'ireo mihaino azy iny olona, ny ny ramatoa iny, henonao mihitsy ilay trano iray manontolo ohatran'ny hoe mihetsika. Oh! Fa za mbola tsy maheno izao an! Vous n'êtes pas du tout convaincu que vous aimez le Seigneur. Tianao ve ny Tompo? Farany, sao ianao manao vazivazy izany fanontaniako izany? Tena tianao va ny Tompo? Amen. Io fitiavanao ny Tompo io, Ataovy ambony noho ny fitiavanao ny vadinao. Zay ny dikany. Raha nanontany ilay mpanambady aho omaly, Andriamatoa Rama, moa ianao manaiky an'ito ramatoa ito vadinao? Nasiana micro mihitsy teo amin'ny vavany, Nivaliany hoe, Eny tompoko! Nahafinaritra ahy ny valin-tenin-janako. Mafimafy tsara avy any am-po mihitsy fa tsy ny olona misarasara be. Eny tompoko. Ho avy ny anareo. Ataovy eny ny vadinao tsara. Ny conviction interne-nao hoe. Je t'aime. Fa aoka teny e! Fa tsy tiako mihoatra ny tompoko ianao. Zay dikany hoe ankahalao ny vadinao. Aleo aloha tsy maintsy mahay mandanja. Inona no asain'ny Tompo ataonao? Ataontsika. Hamantatra ny fifandraisana mpivady anankiray. Tsy ny anay an! Aleo ilay miteny soratra masina no raisina. Za olona ihany, mety ho diso ihany aho amin'izany. Andao ny an'i Joba no raisina. Fantatrareo izany texte izany. Joba faharoa, ao alohan'ny salamo ao aza sahirana. Joba faharoa. Ny andininy fahasivy sy ny fahafolo. Dia ratsy ny mamaky indray. Ary hoy ny vadiny taminy, Mbola mitana ny fahamarinanao ihany va ianao? Mahafoiza an'Andriamanitra ianao, dia aoka ho faty. Fa hoy Joba taminy, Tahaka ny tenin'ny anankiray amin'ny vehivavy adala ny teninao. Moa soa ihany va no raisintsika avy amin'Andriamanitra, fa tsy ny ratsy koa? Ramatoa isany, Chère dame, chère dame, mesdames, maneke ianao ny hitiavan'ny vadinao an'Andriamanitra mihoatra ny hitiavany anao. Fa aza ianao no maka ny toeran'ny vadin'i Joba eo. Dia ianao mihitsy no hampandà ny vadinao an'iza? An'Andriamanitra. Ka sahinao ny. Manda, mandrara azy tsy hanao izay sitrak'Andriamanitra. Fa raha midrikina izy amin'izay fotoana izay, azafady kely ry ramatoa, tena miala tsiny aminao aho, izao ny tenin'ny Tompo, izao ny sitrak'Andriamanitra, na ho lavinao aza izany an, ekeko. Dia meteza ianao ho kristianina hanaiky izany fandavany anao izany satria nanaiky an'iza? Nanaiky an'Andriamanitra izy. Mety ho sarotsarotra ny hanakarana izay exemple any aminao any amin'izany toe-javatra izany fa ho avy izany ary efa nisy izany ho an'ny sasany fa raikitra hatreo. Ny hiran'i Samoela. Ataontsika fa zanatsika iny mila takarina koa ny zavatra lazain'ireny zanatsika ireny an, mba tsy hitenitenenan'ny olona foana. Korintiana voalohany toko fahafito. Andininy faharoa amby telopolo, 33, 34. Nao hovakiko fa lavalava dia izao tsy tafaraka isika. Sa hiaraka isika? Hiaraka isika? Hiaraka isika. Andininy faharoa amby telopolo. Fa tiako tsy ho maro ahiana ianareo. Izay tsy manambady dia miahy ny an'ny Tompo mba hahafaly ny Tompo. Fa izay manambady kosa miahy ny amin'izao fiainana izao mba hahafaly ny vavy. Ary tsy mitovy koa ny vehivavy manambady sy ny virjiny. Ny vehivavy tsy manambady mitandrina ny an'ny Tompo mba ho samy masina avokoa ny tenany sy ny fanahiny. Sady fa izay manambady kosa dia mitariny an'izao fiainana izao mba hahafaly ny lahy. Dia hoy Samoela, Fidinao àry anio, na izaho na Jehovah. Dia lazaina fa niteny ratsy ny fivavahana ny zanako tamin'izay. Tsy fahatakaranao ny fampianarana, ary nanontaniany ahy io texte io. Marina hoa zany fanontanianao zany. Ny manambady manao izay mahafaly ny vadiny. Avereno manko amin'ny Lioka toko 14 hoe izay tsy mankahala ny vadiny tsy azo ekena ho mpianatra. Aiza ho aiza izany ianao izao? Izay manambady manao izay mahafaly ny vadiny, fa tsy voalaza hoe mahazo manohitra an'Andriamanitra. Ataovy izay mahafaly ny vadinao, fa aza manota amin'Andriamanitra ianao. Izany no dikan'io an! Fa tsy hoe satria manambady ianao, izay manambady manao izay mahafaly ny vadiny, ka na dia hanotako eo anatrehan'Andriamanitra aza dia ataoko. Non! Mazava ve le lesona? Azontsika tsara ny resaka. Hainao mampiasa an'io amin'ny fiainantsika isan'andro. Izay no antony itoriantsika teny e, fa tsy hoe ndeha hihainohaino olona mikabary eto fotsiny nareo. Fa zavatra ianarantsika eto dia mankaiza io avy eo? Incarné tonga nofo io, iainantsika io. Tsy ny fomba tany, tsy ny sampy no atakalonao an'Andriamanitra. Tsy ny harenao, ny vitiomby, tsy ny vadinao no ataonao ambony noho Andriamanitra. Ary izany fikatsahana izany no loharano. Mahatanteraka ilay antenaintsika hoe manantena fahasambarana ny Rehefa tena tsara ny fifandraisanao amin'ny Tompo, tena tafapetraka amin'ny toerany ao amin'ny fiainanao Andriamanitra, raha mbola hisy koa ny farany, tsy foana ny fanantenanao. Fa tsy tsy misy hahafoana izany fanantenanao fahasambarana avy amin'Andriamanitra izany satria ianao Nametraka ny Tompo ho ambonin'ny zavatra rehetra. Izy Tompo no miantoka izany fahasambaranao izany. Enga ho hain'ny fanan'Andriamanitra tarihina ny zanany hahatakatra izany fahamarinan'ny teniny izany ka hahatanteraka ao aminareo avy ilay antenaintsika hoe manantena fahasambarana ny any.